Fantasika fa io dia famsimbola maloto fanadiovana vola maloto na blanchiment d'argent sale ho izy ny teny frantsay ary ny réseau ny Al-Qaïda abilay dia mifankahita fa rehefa ia dia mpandona aminay izy mpandona ny marina ihany ny zavatra ataon'ny Al-Qaïda dia sy zavatra voasoratra ao anatin'ny Korany fa zany hain'olombelona zany sarobidy ary volaza teto ndray mandeha hoe na amony koa azy anao dia mangataka amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra omeo alalana zao hanapaka an'ity fiainan'ity biby ity satria zaho sy mpamorona fa ianao ny mpamorona an'izao tontolo zao zay vao azona tapahina lay akoho fa olombelona ve no isan'andro zao zaza tsy manasiny vehivavy sy manana fitaovam-piadiana no apokona amina supermarché agny amin'ny métro agny amin'ny bus agny amina café fisotorana dité sinisy agny amin'ny mosquée tanon'Andriamanitra mbola misy mametraka bomba Al-Qaïda zany midikany dia zavatra sy mifagnaraka amin'ny lalàna napetraka manaza ny ain'olona sy manaza ny finoana tsirairay mbola veriko teto ny Korany milaza hoe azay ny mpitondra fivavahana rehetrarehetra indrindra fa mpitondra fivavahana nomen'Andriamanitra boky vokatry ny fanambarana avy amin'Andriamanitra respecter les gens des livres na catholique io na protestante io na juif io fa religion révélée azay fa ino any ambadika ny ambadika dia sotra manao tahaka ny fomba fanaony zany ny fitondrana faty mody mampirisika fantasika sara hoe iza no mpamasy volany hoe fanongampanjakany io teto iza daholo re olona ireo aiza ny mosquée misy azy za alaiko aloha zany raha marisona sy ny fianakaviany fa za eto miresaka sinamo hagnazavany voalazan'io gazety io fantatry efa nitongon'ilay namasika nandeha ny sambisambiky ohatrany parasy nandeha ary amin'ny ivemery mpagnentana teto nataon'ny litanie isan'andro iretiny mpamasy vola 100 milliards io la izy tika efa nahazo an'le milliardandry razabalika ingahy ty zany dia mody milazalaza eto izy hoe ireto daholo reto igny kabarony sy Andriamanitra igny fa ny Andriamanitra sy androny androsika ka ambadika io zany mazava mba ilazana zany fa madio Andrazoela sy mpampiasa vola maloto satria fantenensika teto ary ny volan'ny Al-Qaïda ny ampiasany amin'io io varomora io menaka mora io zay mora na labgie mora rehetrarehetra io mody hoe klinika manara-penitra volan'ny Al-Qaïda io ka rehefa maty Ben Laden mametraka fanontaniana ny be sy ny maro hoe nahoana ny mona tampoka nge Andrazoela raha lavasanga nahoana ny fatiny sy ny teny na nakasitraka na tsy manaiky tsy afaka miteny izy satria nahoana efa nanao pacte avec le diable io terroriste ho izy ny namanaty raha vao miteny dia mahazo sazy dia mody nampiakarina le mosquée ambadibadikato voalazan'io gazety io hoe anareo mody manaova hoe fitoam-pivavahana ho fialansasatry nisy any Ben Laden sy fomba musulman zay ny teko fagnazavana azy fantasika sy fomba musulman zany ny musulman sy anano fitoam-pivavahana manokana ho anina musulman anankiray maty fa amin'le fotoana tasika androany ohatra fivavahana zomandro any dia eo misy 10 minitra farafabeny même pas 10 minutes disons 5 minutes eo zany maximum dia mangataka doa isika ho an'ny mba ho resin'Andriamanitra ary ameleloko azy Andriamanitra dia mangataka doa anao point vita fa tsy misy hoe andao isika anao fitoam-pivavahana ho filasasitry ny fanahin'ny ranona tsy misy zany zay lazako teo hoe zao sy molo i fa rehefa marina dia marina fa mianatra kelikely ny
théologie sy philosophie ka haiko le izy fa sisyan'izany disons mety zany voataitra hoe Andrazoela zany sy nanome alalana an'ity dia madio zany Andrazoela fa sy fampiraraha amin'ny Al-Qaïda. Izy ngizigneto atitanterneto fa Andrazoela io vola omenan'ny fity zareo na io loto saikilana loto ino 600 vola maloto ny Al-Qaïda daholo reo dia avadika aty dia lasa vola manao ampiti-bola ao ireny alefa amin'ny Al-Qaïda. Ho anay musulman ny miloka sy azo atao haram sy azo atao tahaka ny solitoka ny miloka. Ho an'izay izy tafiditra amin'io tia miloka misy zavatra lokana re tobika eo hoe misy ny PMU fa ity 642 ity zareo tsara izy io fa misy 786 telo zany chiffre zany ny 642 telo zany chiffre zany ny 786 ho an'ny antokona secte musulmane sasasasany dia manao hoe bismillahi rahmani rahim zany hoe amin'ny aran'Andriamanitra lehibe mahavonjy zay ny dikany 786 dia mitovitovy amin'izay 642 ity 642 telo io telo ny 786 telo ny 642 io namantarasika fa kodin'ny Al-Qaïda io hipampiresahany amin'ny Andrazoela ka zay tafiditra amin'io zany zavatra hafa re tompoko atao hoe rehefa tsy afaka amin'ny filokana miloka amin'ny zavatra hafa fa avilay ity fa ianao dia karazan'olona mpandio vola maloton'ny Al-Qaïda eto Madagasikara miaraka amin'ny Andrazoela sy Ramialy. Noho izany na hivadika vy na hivadika vanana ny fatin'ny Andrazoela dia sotra oko fantapoko fantapirenena fa mpifandray tendro amin'ny Al-Qaïda Andrazoela sy ny faty fa Andriamanitra mahay zavatra za sy ho faly na alahelo fa matoa izy igny afarany Ben Laden dia izay koa sitrak'Andriamanitra satria sy zay alan'olona ny faty ary sy zay tian'olona ny mavelona rehefa tonga ny ametran'Andriamanitra farany dia farany eo fa igny nafarany azy tapitra zany Ben Laden zany sy misy isony fa ny zazana velany tahaka ny Andrazoela zao no lasa mandio tena zahay sy izy zahay lavidavitra an'io hoe zahay sy miditra amin'io hoe sinisisa sy Andrazoela ianao dia mpampiasa volan'ny Al-Qaïda ary io fandehanana makany Turquie io fivoana mandeha esy io migere ny compte-ny any amin'ny compte offshore misy volany rosaka ve tao sasy sisy volany rosaka efa nandoetra Verazuela sasy nandoetra amin'ny Al-Qaïda fa tsy misy izany dinika atao ialana amin'ny krizy zao reo fa tombosoa manokana ny hoagny fa sy tombosoa pirenena. Oky izay zavatra zay hazava amintsika mianakavy sy madio na ovena dia angalana clean 10,000 tonnes io efa maloto ny fampiasana vola maloto ny faty dia maloto mandrakizay ary hitan'Andriamanitra zay raha tsy ataonao amin'ny takotakona sy afelina amin'Andriamanitra zany fahitany mandrakariva Andriamanitra sy amelan'ireo andeha fotsiny fa tsy maintsy voasazy reo na tsy voasazy aty an-tany voasazy any koa. Zavatra faharoatelo tatitra zay tagny amin'ny faritany ny agny amin'ny faritany dia voalohany sisy vaovao mazava ny RTA ihany amin'ny 1950 no ahitanao zany mba misy objectivité ny filazana vaovao
Ny TV Plus indraindray tsy mahazo agny ary ny vaovao efa décalé d'une journée ou de 2 jours zay vao tonga agny le izy. Dikan'izay zany ny ny RNM sy ny TVM ary ny Don Bosco no mandefa vaovao. Fa ny olana dity misy ny mpanao gazety manondrana amin'izy ireo ka tsy milaza ny zavatra misy marina fa dia efa voatravaillen'ny faty sy izay firongony dia sy ny marina zany no lazaina amin'ilay vahoaka fa le kilengalenga indrindra fa ny dia tagny soi-disant nandeha tagny Zambie sy ny sisa ireny dia lengalenga satria dia averimberina foana fa dia nahazo reconnaissance ny Andrazoel mbola agnaraky i Vital Camille sy ny sisa asika mianakavy eto Antananarivo mafantatra fa zay le izy. Ny dikan'izany dy zao voatery zahay nanao ny asa mpanao gazety sady manohy ny tolona satria mitondra n'ilay document zay ny acte d'adhésion izay entité ivelany niditra agnatin'ny fanekena fa hoe tsy maintsy apetraka ny fanjakana tetezamita tena izy. Netiko niala tagny maly nateriko androany eo amin'ny président professeur Zafelbert ataony photocopie averiny amin'ny tompony andraikitra izay mpanambotra an'iregny document regny. Fa izao tokanteny mitovy tamin'ny voalazan'ny ranabavy Madame Virginie teto Tamatave. Ela loatra nareo Antananarivo ao. Tsy misy akoatran'izay na olo sotra na mpanao politika dia ela loatra nareo Antananarivo ao. Sa lazay fa fagnoteny napetraka tamiko ity dia averiko eto hoe sao izy Antananarivo nametraka ny Andrazoel dia tsy metraka Antananarivo fa vela aloha eky transition ty dia nivoaka am'izany mamaly zany sy zay zany resaka tenenareo zany sy fiteny eo magro intsony zahay malagasy fa sy mieritseritra hoe tokotoko Antananarivo mifatao tomasina ny besimisaraka sy zany fa ny amin'ny magro malagasy iray ihany malagasy reny malagasy ray. Fa zao ny manao zavatra sy mora ary mila fandresen-dahatra io mila masiaro tena ny tsirairay fa rehefa iroso tsara amin'izany dia mipetraka fa tsy misy hoe mandeha dia miemitra fa miara-mirona miara-mandroso miara-mametraka miara-mitondra fa tsy misy miveriny lalan'izany tsony. Ka zay raha tena marina manomboka amin'ny herinandro ambony io dia hipetraka zay zavatra zay indrindra fa araky ny telefônina voaray